Rampitso no fantatra sy hivoaka amin'ny fomba ofisialy sy ny listireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena bare izay hiatrika ny fifanitsanana andraisana anjara amin'ny kanina 23 sy 2 arivo ny lalao izay ho tontosaina ny 23 sy 27 martsa izao. Ny 23 martsa izao no andray ny lalao hifanandrinana amin'ny Republique Centrafricaine ny Barean Madagasikara izay atao etsy amin'ny kianjan'ny Barean Mahamasina. Lalao izay tafiditra amin'ny fifanitsanana andraisana anjara amin'ny kanina 23 sy 2 arivo. Ny 27 ny volana martsa kosa no anaovana ny lalao miverina any Cameroun. Rampitso araka izany no fantatra amin'ny fomba ofisialy ny lisitra ireo mpilalao 23 andrafitra ny ekipa pirenena andray anjara ao anatin'ny lalao raha ny nambaran'ny mpanazatra Nicolas Dupuy Androany taorian'ny fionany tamin'ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena. Isasaka ny mpilalao izay ahitana ny mpilalao eto an-toerana avy amin'ny Chanina sy atsasany avy amin'ny expatrié. Il y aura 23 joueurs, tout ce que je peux vous dire, un staff de qualité, des 23 joueurs de qualité, tout le monde a envie de venir par rapport à la préliste que vous aviez et comme je vous l'avais dit Serge, comme je vous l'avais dit à tous, il y aura à peu près moitié-moitié entre les jeunes qui ont bien réussi le CHAN et les expats qui vont arriver pour les encadrer, pour les aider. Question de pouvoir les réunir avant les autres. On a aussi demandé aux expats s'ils pouvaient se libérer plus rapidement que les autres, que d'habitude. Alors parfois c'est faisable, parfois ça ne l'est pas, mais en tout cas on va essayer de faire le regroupement le plus rapidement possible maintenant, de façon à avoir un peu plus de temps pour travailler, ça c'est le premier point. Le premier match est prévu le 23 à 16h et ensuite on est déjà en train de réfléchir pour le déplacement pour le 27, deuxième match au Cameroun. Izany angatany mpanazatra amin'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra ihany koa ny ampivondrona fito andro mialohany hatongavan'ny mpilalao avy any ivelany ireo mpilalao eto an-toerana ary miantso ireo avy any ivelany mba ho tonga mialohan'ny 20 martsa ihany koa amin'ny fampivondronana azy ireo. Fotoana fo ihany koa ny anomanana ny lalao miverina. Izany vao antso ao anatin'ity ekipa pirenena ity I Jeremy Morel raha ny vaovao voaray raha toka tsy ao anatiny kosy Abel Yanise. Mikasika ny Drogba dia nambaran'ny mpanazatra Nicolas Dupuy fa tsy nantso ny Drogba noho izy nanao fahadisoana ary manaja ny mpanazatra ny Chanina ihany koa ny mpanazatra Nicolas Dupuy.